Dia mbola faly miarahaba anao indray ary amin'ity alin'ny faharoa ambin'ny folon'ny volana aogositra 2020 ity. Ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany mikasika an'izay indray raha ny ho an'ny 3 andro avy aloha dia tsy ho drivotra malefaka miovaova sy ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy no tena handrafitra ny mety ho toetry ny andro. Izany hoe raha mikasika ny maripana izany dia tsy ahitana fiovana firy izay maripana izay ao anatin'ny 3 andro ho avy saika manerana ny nosy mihitsy. Hojerentsika avy hatrany ny toetry ny andro any rahampitso maraina amin'iny Sava sy Analanjirofo iny, tapany avaratra Analanjirofo iny no somary mandrahondrahona ny andro fa ny ankoatran'izay dia hibaliaka tanteraka aloha ny masoandro aorian'ny fizavan'ny andian-javona aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny andian-ja-, ny zavon-tany amin'iny afovoan-tany manontolo iny. Raha ny tolakandro indray dia mbola saika hibaliaka ihany ny masoandro manerana ny nosy, afa-tsy amin'iny moa izany manodidididina ny Antalaha iny sy ny Maroantsetra iny no ahitana an'izay orana malefaka miatoato izay mandrahona ny faritra Analanjirofo. Ny ankoatr'izay moa izany dia saika hibaliaka ny masoandro. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso ihany ary dia manodidididina eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 9 eo izany ny ambany indrindra aloha aty amin'ny faritra afovoan-tany izay mbola mamirifira hatrany ary 23 ka hatramin'ny 25 kosa ny ambony indrindra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy indray dia 15 ka hatramin'ny 16 ny ambany indrindra ary 26 sy 27 eo eo ny ambony indrindra. Ny morontsiraka andrefan'ny nosy moa dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra raha toa ka mihoatra ny 30 avokoa ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra manerana ny nosy raha ho an'ny rahampitso indray dia any amin'ny faritra Sofia hatrany aloha mahatratra 32 amin'iny Antsohihy iny. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.